Isaorantsika ny Tompo ny amin'ny zavatra rehetra. Ao anatin'ny fiombonam-bavaka isika koa asaiko am-pitiavana ary ianao fa hiara-manatanteraka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô misaotra anao izahay. Tombontsoa niarahanay teto taminao hatramin'izay ary mbola sitrakay indrindra ny ahazo antoka famelan-keloka ao anatin'izao fiombonam-bavaka izay tanterahana izao. Ny namanay fiononana lalao dia manana faniriana hatrany Tompo ô mba hiara hiaina aminao ao anatin'ny fahatsapana ny fahasoavana sy ny famindram-po avy aminao, valim-bavaka ihany koa satria sitraka indrindra ny hiara hiombona aminy, indrindra ny antom-bavaka izay hitanao fa mahasoa izany mpanomponao izany. Koa ho fanandramana mahafinaritra, ho fanandramana manokana anie indrindra fampitomboana aim-panahy izao fiombonam-bavaka aminy izao, ka ny tsirairay avy dia samy hahatsapa izany tombontsoa izany. Fa tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.